d'honnêteté fandaharana hifanentanana ankatoavana ny sitrapon'andriamanitra hivavaka ho an'ny firenena sy hiadina amin'ny kolokolo sy ny tsy fahamarinana. raha ny olo koa izay nantsona amin'ny anarako ho avy anety tenaka hivavaka sy hitady mitavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela ny elony ary ahasitrana ny tanana. soratra masina ny fahamarinana manandratra ny firenena oabolana toko 720 andiny fatelo amin'ny efapolo. Tsy adidiko izao samy rery fa adidiko izaho sy anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hiara-bako anao ao anatin'izao fandaharantsika manokana iarahana ao anatin'ny toivakany fahamarinana izao. Manonona ny fiadanan'ny tompo ho anao sy ny ankonanao. Amin'ity anio ity dia hisarika ny sainao manoloana ny zavatra mitranga rehetra. Tsy afaka ny tsy hijerintsika satria tena mbiakoditra hoy ny filazantsika malagasy azy ny zavatra misy. Manahirana daholo. Ny zavatra jerena toa misafotofoto be ny any. Misy valana aretina. Eo ihany ny aretina. Fa tena marary mihitsy ny fiarahamonina ray manontolo. Korotana etsy, tsy mandeha ny roa, tsy faly ny atsy. Izany ny zavatra betsaka mifamaofao. Ao anatin'io mihitsy no tiantsika hanatonana n'ilay Andriamanitra mpamorona mihazona ny zavatra rehetra, ilay dokotera ambonin'ny dokotera. Ndao hiara-natona ny dokotera Andriamanitra tsika anty anio ity. Angataka amin'ny hevitra hoe ahoana ny hanasitranana ny firenetsika. Inona marina ny zavatra marary atsika, aiza ny mila tsaboana eto amin'ny firenena. Alohan'izany rehetra izany, manasanao hivavaka. Andriamanitra tomponay amin'ity anio ity izahay dia hisaotranao fa afaka miantso anao miaraka, dia hisaotranao fa afaka manatona anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, dia hisaotranao ny amin'ny fisiany toivaka ny fahamarinana, ny ahafahanay mifampitantana hijoro amin'ny fahamarinana, hijoro ho anao satria ianao nge zany Jesosy zany fahamarinana zany. Amin'ity anio ity izahay ampahirezo ary sokafindray ny masom-panahinay, ahitana zava-mahagaga ao anatin'ny teninao. Misy fanasitranana ho anay, misy fanasitranana ho an'ny firenenay ao anatin'io teninao io. Sokafo ny masonay rehetra izay miaino, sokafo ny fonay rehetra mba handray tsara ny teninao ary handray ilay fahasoavana ankatoavana izay rehetra teneninao aminay. Tsy hanana fo mafy, tsy hanana fo te-hana mari-tena fa hanana fo mibebaka tompo manoloana ny fahamarinan'ny teninao amboaranao anay anio. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay ny vavaka, ngatahana ny asa ny fanahinao any anatin'ny tsirairay. Misaotra ray. Amen. Amin'ity anio ity dia hiresaka aminao manokana fa ny fahotan'ny mpitarika ange no manimba fireneny. Hiresaka momba ny mpitarika manokantsika anio. Ary ao anatin'izany misy tenin'Andriamanitra ikasihan'ny tompo manokana dia tiako ho fampizarana aminao anio amin'ny Mika, ao amin'ny boky ny mpaminany Mika toko 7 ny jerentsika. Manasanao hanokatra ny baibolinao amin'ny Mika toko 7 andinin'ny 7 hatramin'ny andinin'ny 12. Mika toko 7 andinin'ny 7 hatramin'ny 12 vakiako aminao amin'ny anaran'i Jesosy ny teny hoe: Masinonareo, miaino izao ry loholon'ny taranak'i Jakoba sy ry mpanapaka ny taranak'Israely, dia ianareo izay manao ny rary ny fahavetavetana sy mamadika ny hitsiny rehetra, dia izay manangana ny ziona amin'ny fandatsahana sy Jerosalema amin'ny faharatsiana. Ny pifehiny mitsara azahoany kolikoly,
ary ny mpisorony mampianatra azahoany karama, ary ny mpaminany manao fankatovana azahoany vola. Nefa Jehova mbola iakinany ihany hoe tsy atao amintsika fa Jehova, tsy hisy loza anjoantsika. Koa dia hasaina tony tanimboly ziona noho ny nataonareo. Ary Jerosalema ho tonga korotam-bato, ary ny tendrombohitra misy ny trano dia ho tonga toy ny havoana mifono ala. Izany ny tenin'Andriamanitra amintsika amin'ity anio ity. Izarany Tompo amintsika ny amin'ny fahadisoantsika mpitarika izay mitarika fahasimbana eo amin'ny firenena. Andriamanitra riavana dia nametraka rindran-damina mazava izy eo amin'ny fiainan zanak'olombelona. Misy ny rafitra napetraka Andriamanitra. Tsy hoe tonga dia eto barana any fotsiny fa misy ny mpitarika eo amin'ny sehatra tsirairay manomboka any amin'ny fiainany ankonany izany, misy ny ray, ny reny, ny zoky, ny zandry, rafitra any amin'ny fototra mihitsy. Hatreo amin'ny fiarahamonina misy atsika, misy ny rafim-pahefana samihafa napetraka. Samy manana ny azy ny firenena rehetra, mety mbola misy firenena manao ny monarchia ireny fanjakan'ny mpanjaka ireny hatramin'izao, misy firenena betsaka maka kosa ny hoe demokrasia, fa na inona misy mpitarika foana ao anatiny. Voalaza hatrany fa ny haitarika na antsoina hoe leadership no mamaritra ny fahombiazan'ny sehatra anankiray na tsia. Ndikany ary rehefa tsy misy mijoro amin'ny tokony ho izy. Ohatra izany izao eo anivon'ny ankonana raha tsy misy ray aman-dreny na ray na reny na ny zoky mijoro amin'ny tokony ho izy eo anivona ankonana anankiray dia mirona amin'ny fahaverezana ny mpikambana ao anatin'io ankonana io, na tianiza na tsy tianiza dia izay. Raha ohatra ka tsy misy mpitarika ara-dalàna. Izay ny lalana andehanan'ilay ankonana. Ny zavatra hitantsika dia ny mpitarika dia fitaovana ampiasain'Andriamanitra. Ny manam-pahefana fitaovana ampiasain'Andriamanitra. Hampiatra ny fitsarany eo anivona toerana anankiray. Hampiatra ny fitsaran'Andriamanitra eo anivona firenena anankiray. Hitantsika amin'ny fomba fiasan'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha izany. Fa mampiasa ny firenena fahavalo ny zanak'Israely izy hanafaizana, hanitsiana ny zanak'Israely, mampiasa mpitarika mety araky ny fony izy hitondrana zanak'Israely amin'izay amin'ny lalana tokony ho izy. Andriamanitra mihitsy no mametraka ny zavatra rehetra. Eny fa na demokrasia ary amina firenena tahaka antsika eto Madagasikara dia ao anatin'izany Andriamanitra no manendry. Izay ny voalaza any amin'ny Romana 7:12 izay averiko ao vakiana aminao vetivety, ny Romana 7:12 dia eo amin'ilay andininy voalohany tapany faharoa dia izao ny voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy fahefana afa-tsy izay avy amin'Andriamanitra, fa izay misy dia voatendrin'Andriamanitra. Na inona izay ny tenin'Andriamanitra. Njaikany ampiasain'Andriamanitra ny fahefana misy. Ampiasainy io ampiarana ny fitsarany eo anivon'ny firenena anankiray. Fa ilay mpitarika na ilay manam-pahefana apetrany io koa nefa tsy afabela amina inona fa miatra ny tenin'Andriamanitra ny Galatiana 4:9-7. Fa io mpitarika io koa, io manam-pahefana io, na fahefana aiza ny fahefana ananantsika na avaiza, na inona na ny sehatra ahafahantsika mampiasa azy, dia adin'Andriamanitra amin'io tsika. Ary mazava ny fitsipim-piainana nataon'ny Baiboly eo amin'ny Galatiana 4:9-7. Fa Andriamanitra tsy azo vazivazina. Izay afafy ny olona ihany no jinjainy. Ndika ny mpitarika tsirairay, ny manam-pahefana tsirairay. Rehefa miteny manam-pahefana tsika dia hazavahana ny tenanao fa amin'ny fomba rehefa mijery antsika rehetra miara-miaina eto ankehitriny samy manana fahefana nomeny Tompo antsika daholo antsika. Mety zoky ianao dia manam-pahefana amin'ny zandry, mety dada sy neny ianao manam-pahefana amin'ny zanaka, mety filoha-poko tany ianao, mety shefa ao am-piasana ianao, mety misy zavatra samihafa izay ananantsika fahefana.
Fa ny zavatra mazava ao anatin'io no tendren'Andriamanitra eo tsika fa misy antony soamantsara mihitsy nametrahany atsika eo fa tompon'andraikitra koa tsika rehefa mipetraka eo fa zay afafintsika no jinjaintsika. Hitantsika tsara izany tamin'ny Farao rehefa mitadidiny amin'ny fitsarana nataon'Andriamanitra tamin'ny firenena Egiptianina. Rehefa miverina amin'izay tantarantsika dia azontsika tsaina tsara hoe ny olona manam-pahefana tsirairay dia notendren'Andriamanitra amin'ny fotoana manokana, amin'ny toerana manokana, hampanaovany zavatra manokana ary adininy manokana amin'iny. Zafady fa averiko aminao foana izay teny manokana izay, fa tsy misy zavatra mandehandeha ho azy ao anatin'ilay izy. Eto izany dia hamarin'ny tenin'Andriamanitra ato anatin'ity teny novakiantsika teo amin'ny bokin'ny Mika teo io fa tena misy lanjany, tsy hoe lanjany fotsiny fa antony ngeza be. Raha makeo amin'ny dokoter'Andriamanitra izany tsika izao, dokotera Jesosy ankehitriny miteny hoe Tompo marary ny fiarahamonina misy anay. Ny valanaretina eo fa ny fiarahamonina mihitsy izao marary ny firenena. Dia makeo amin'ny dokotera Jesosy tsika dia tenentsika hoe Tompo asivo scanner kely hoe ty rahaty, jereo ohatra ny anatiny ihany hoe fa inona ny antony, dia mamaly antsika ny Tompo. Mamaly antsika ny Tompo araka ny hitantsika eo amin'ny 2:12. Izao no tenenin'Andriamanitra hoe hasaina toy ny tanimboly ziona. Ny dikan'izany lasa tena ohatran'ireny tany le mbola vao ambolena reny, tsisy ninina maniry eo ambony izany fa le tany ambolena avadika bainga reny, ohatran'izany ny paozin'le firenena Israely teto ny tantaraina, fa mety efa ty amintsika ihany koa. Fa maninona izy no manao toy izany? No nataonareo hoy Andriamanitra rehefa mamoaka ny diagnostikany izy, mamoaka ny valin'ny scannerany izy, dia miteny izy hoe io ny fositra. Amin'ity ity manondro no manam-pahefana rehetra ny Tompo. Aza isorina amin'izany ianao fa tsika asianao koa izany tondron'Andriamanitra izany. Manondro ny mpitarika rehetra ny Tompo. Fa misy zavatra ty amintsika, misy zavatra ao anatin'ny fiainany manam-pahefanao izay mahatonga ny fahalovana, mahatonga ny fahasimbana. Jerenao nge le Jerosalema nikoizan'ny firenena rehetra ny Jerosalema izany tamin'ny andron'ny Solomona mpanjaka. Fa zao lasa korotam-bato le faminaniana nataon'ny Mika teto. Manondro antsika ny Tompo miteny hoe ty tratra ny mikroba. Mampieritreritra antsika izany raha havako ho an'ny firenentsika manokana ankehitriny. Tao tsika tsy hijery hoe mpitarika iza na iza ny tena fosotra ao anatin'izany, fa samy andiny tenintsika tsirairay avy ny amin'ny toerana ametrahan'Andriamanitra antsika. Satria ho hiata aminao hoe na amin'ny fomba samihafa samy mpitarika daholo ihanytsika. Donc jerena hoe fa inona moa ny adalana nataon'ireto mpitarika ny Israely reto hoe raha jerentsika eo amin'ny 5:7 dia tany sain'ny tenin'Andriamanitra. Ireo mpitarika ireo manam-pahefan'ireo dia manao ny rary no fahavetavetana. Mamadika ny hitsiny rehetra ho ny tenin'Andriamanitra. Manangana ny ziona amin'ny fandatsahan-drà. Izany hoe manangana le firenena izany ohatran'ny hoe mitsangana, ohatran'ny mandroso, kanefa inona ny zavatra to hoe mampandeha an'ilay izy? Ay, fandatsahan-drà. Manangana ny Jerosalema amin'ny faharatsiana. Dia hoy ilay tenin'Andriamanitra koa manambara ery amin'ny 2:2 raha avadikintsika kely ny baibolitsika eo amin'ny Mika 7 ihany, fa ny 2 tapany voalohany ery hoe mankahala ny tsara ka tia ny ratsy. Izany ny ataon'ny mpitarika, ataon'ny manam-pahefana tamin'ny andron'ny zanak'Israely. Ary moa tsy hitantsika amin'ny fiainantsika ankehitriny fa izany koa no miseho. Jereo nge vaky ny 5 amin'io Mika 7
Jereo manomboka amin'ny anjeny faharoa tapany faharoa, izay manendaka ny hoditry ny olona sy ny nofony amin'ny taolany. Eny ianareo izay homana ny nofony olo kokoa sady manendaka ny hodiny ary mamakivaky ny taolany. Eny mitetika azy toy ny atao ao am-bilany ary toy ny hena atao anatiny ny hena ao anatin'ny fandrahoan-kena. Zany ny fahitan'Andriamanitra ny ataony mpitarika tamin'izany fotoana ary soratany ato anaty baiboly ho hitantsika senao tahaka ny mijery fitaratrantsika izao ankehitriny. Aseho an'ny tompo antsika hoe jerenge ty ataonareo hoe inona moa ny dikan'izany maninona hono mitetika ny olon'ny tompony, mitetika homana ny nofony, mamakivaky ny taolany. Fa inona ny ataony manam-pahefana? Moa tsy maka manararoatra ny fahefana dia lasa mitady ny alaina izay tsirony azo alaina rehetrarehetra amin'ny vahoaka hoentiny io, alaina izay tsirony azo alaina rehetrarehetra, tsy hetsefina hatrany amin'ny fakany mihitsy. Hitan'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ary te hanondro an'io fahotantsika io Andriamanitra amin'ity an'io ity. Jerenao nge, misy olona zao ohatra mieritreritra an'izany hoe mamadika ny hitsy ny rehetra zany. Misy olona zao any ampiasana, any amin'ny toeram-piasana samihafa any. Misy olona mandeha amin'ny mahitsy any fa reny olona mandeha amin'ny mahitsy reny atao mihitsy izay haminganana an'ireny satria toa lasa tsisy mahavery finanana. Zay ilay fitenitsika azy. Mandeha mahitsy loatra ianao dia lasa tsy miditra any am-paosiny, any am-paosiny le tokony hiditra any am-paosy le vola fa mandeha mahitsy loatra. Impiritsika mahainao izany eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina. Toa marina loatra nareo izany, miseho masina. Reny olona ataontsika ao anaty farangisosina lazain'ny fiarahamonina fa miseho masina ireny, tahaka n'inona matetika? Ny hikarohana vavolombelona mandainga mihitsy aza mba haminganana an'ireny, hanalana an'ireny ao amin'ny toeram-piasana fa manelingelina. Ataontsika fa tany tsy misy Andriamanitra moa ty rahateo. Tena misy Andriamanitra, tena mahita Andriamanitra. Hitan'Andriamanitra ny fikikisantsika, ny famadiantsika ny marina rehetra, ny fikikisantsika ny tsara ny anatin'ny hafa mba ho antsika rery. Moa tsy resaka fitiavan-tena mahery vaika ohatr'izany no manjaka eo amin'ny fiarahamonina misy antsika amin'izao fotoana izao. Hitan'Andriamanitra izany. Firifiriny manam-pahefana, no manararoatra ny fahefana ananany. Inona ny anton'izany rehetrarehetra izany? Zareo nkeo amin'ny andininy faha 120 hoe ny mpifehany mitsara hahazahoany kolikoly. Fitiavam-bola hoy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Timoty 2. Fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra. Zay ny any an-tsaina. Te azo an'io fitondrana io, te hanao zavatra samihafa mba hitady ny vola. Andaontsika andeha amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Fahitan'Andriamanitra izany. Ary melohan'Andriamanitra. Indraindray tsika mieritreritra fa rehefa tonga eo amina toeram-pahefana anankiray dia toa mieritreritra hoe tsy maty manota. Tsy misy tsy maty manota akory. Tsy misy an'izay. Ty fiainany ty nge indray mpimaso hoe na tiantsika na tsy tiantsika dia tsy maintsy mijinjitsika. Izay hafahafintsika. Fanontaniana mipetraka amintsika rehetra izay manam-pahefana ankehitriny. Inona anga no hafahafintsika? Fa nataon'Andriamanitra hitondra ny eo ambany fifehezantsika tsika na ankohonana kely io, na fiarahamonina, na firenena, nataon'Andriamanitra eo ambany fifehezantsika io. Mba hoy ilay tenin'Andriamanitra ny amin'ny andininy voalohany hoe ny rarahantsika dia ny hahalala ny rariny. Hoy ilay teny hoe tsy anjara rarahanareo fa ny hahalala ny rariny. Ny mikatsaka ny rariny ary mampiatra an'izany, izay no anjara rarahantsika. Mbola firifiry havana. Ny vahoaka madinika
mbola mitaraina mafy ny amina na endrikendrika samihafa, mety tsy endrikendrika fa mety ny amin'ny fitsarana tsy marina eny anivon'ny fitsaranantsika eny, ny amin'ny fanararaotam-pahefana eny anivona ambaratonga-pahefana samihafa e. Izao ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny andininy fahaefatra. Ho an'ny mpitarika rehetrarehetra, ho an'ny manam-pahefana rehetrarehetra, raha mihirimbelona tsika ao anatin'io, tsy manaiky miain'ny tenin'Andriamanitra, dia hozy izy hoe amin'izany dia hitaraina amin'i Jehovah izy, nefa tsy ho henony. Hanafina ny tavany aminy amin'izany andro izany ange Andriamanitra, araka ny faharatsiany nataon'ireo. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Sao isika mieritreritra hoe tsy maninona, izay mihitsy ilay fitaky ny devoly. Eritreretana mbola eto tanako daholo ny fahefana rehetra dia ampiarako amin'izay itiavako azy eto. Manapetra daholo ny zavatra rehetra, ary adinon'Andriamanitra amin'ny majinika indrindra amin'ny zavatra ataontsika amin'io tsika, amin'ny olona izay ametrahany antsika amin'ny fahefana. Ndikany ndao andeha amin'ny fanahy fahatahoranan'Andriamanitra. Fa tompona andraikitra eo anatrehan'Andriamanitra tsika. Tsy ho an'ny manam-pahefana amin'izay fahefana eo amin'ny fiarahamonina fotsiny ihany no tenenin'ny Tompo eto, fa manambara mazava ihany koa izy ho an'ny manam-pahefana rehetra, mpitarika ara-pivavahana rehetra. Jerena nge makirikely amin'ny andininy 5 amin'ny Omika 3 tsika, izao ny tenenin'Andriamanitra, izao ny lazain'i Jehovah ny ampaminany izay mampania sy ny oloko, dia ireo izay manaikitra amin'ny nifiny nefa mitory fiadanana, ary izay tsy manisy hanina eo am-bavany kosa, ary izay tsy manisy hanina eo am-bavany kosa dia iantsony hanaovany ady masina. Mpaminany izany dia ny olona natao hoe hitondra ny hafatra Andriamanitra. Inona ny eloka tenenin'Andriamanitra, tondron'Andriamanitra mazava? Mampania sy ny olony, ny mpitarika ara-pivavahana. Andaontsika sianao tsy hiteny hoe tsy za zany, fa andinika eo anatrehan'ny Tompo, satria marary ny firenentsika, ary tsika sianao ny tenin'Andriamanitra amin'io, dia tsika sianao tsy mila miandry ny hafa hoe ianona zany na ianona, fa tsika sianao miaino no hitodika eo anatrehan'ny Tompo dia hiaika, hijery sao dia aty amintsika izany. Jerena ny tenin'Andriamanitra, manaikitra amin'ny nifiny hoy izy, nefa mitory fiadanana. Mpatsiatsika ilay tenin'ny Tompo any amin'ny Matteo 7:15. Tandremo ny tenin'ny Tompo, ny mpaminany sandoka, mandeha eo aminareo tahaka ny ambodiva mitafy odi-janak'ondry. Aikay ambody mitoby eny ao ambadik'ilay izy. Sao dia mba toy izany ary tsika sianao te? Tsika ve tena mitory ny zavatra iainantsika? Sa hafa ny iainantsika dia hafa ny torintsika? Sao karazan'olona manao toy ilay tenenin'Andriamanitra io hoe tsy manisy hanina ao am-bavany kosa izy andraso aloha, izay tsy manisy hanina ao am-bavany hoy izy dia iantsony hanaovany ady masina. Inona ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra amintsika amin'izany? Rehefa tsy manisy hanina ao am-bavan'ilay mpaminany izany ny vahoaka, izay tsy manisy hanina ao am-bavany dia diavany. Motsy izany ny zavatra hitantsika eo amin'ny fiarahamonina, any amin'ny fiainam-piangonana any, matetika dia matetika. Ary izao fotoana fihibohana, fihidiny fiangonana izao dia izao tena fotoana tena andiniantsika mpitarika rehetrarehetra, mpitarika iny ianao, mpitarika sampana, mpitarika mpitandrina ianao, sa diakonina ianao, sa loholona ianao, sa mpiandry ianao, sa izay titranao rehetrarehetra any, andaontsika sy ianao hiara-ndinika eo anatrehan'ny Tompo. Ndao dia miandry zavatra atao any am-bavantsika tsika, ka rehefa tsy manome an'izany ny hafa dia hozintsika hoe tsy mahafantatra anao aho. Impiry tsika no manao fitondrana amin'ny tanila amin'ireo ondrin'ny Tompo ireo, izay mahatolotolotra antsika ihany no ekentsika teny, no henona ao am-piangonana ao. Fotoana fibebahana izao ravako, fotoana fibebahana izao. Misy fotoana
misy olona manao tsy mety ao am-piangonanao, mety misy fitondratena tsy nety, tahaka ninny ary tsika amin'ny teny hoe tsy mahazo mandray fanasan'ny tompo aloha ianao ohatr'izao sy ohatr'izao. Fa rehefa iry olona iry olona ry anankiray ry indray ny azy raha etsy foana ny azy ny adidiny dia tsy fantatro hoe zavatra isan-karazany mahavita an'izao sy zao ny azy ninninna fahotana ataony tsy maninny, tsisy maninna. Moa tsy izany ve ny tenenin'ny tenin'Andriamanitra amintsika? Izay mahatolotolotra dia tena enoantsika teny, ary izay tsy mahavita an'izany hiadiavantsika, mamenatra eo anatrehan'Andriamanitra. Ovakitsika ange Ezekiela 7:10, ovakitsika asianao vetivety ny fomba fahitan'Andriamanitra azy ho antsika mpitarika. Vakitsika ny 1 hatreo amin'ny 10 enonao ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny mpaminany sandoka. Tonga tamiko ny tenin'i Jehovah ho Ezekiela, ry zanak'olona, maminany ny amelezana ny mpaminan'ny Israely izay maminany, ka lazao amin'izay maminany araka ny fony hoe miaino ny tenin'i Jehovah nareo. Izao ny lazain'i Jehovah Tompo, loza ny mpaminany adala izay manaraka ny fanahiny sy ny zavatra tsy hitany, tahaka ny amboolo ny ao an-tanàna Aolo. Any an-tanàna Aolo ny mpaminanao ry Israely, tsy niakatra hoe ho ambangy nareo sady tsy nanao manda hiarovana ny taranak'Israely mba hifaharany amin'ny ady amin'ny andron'i Jehovah. Izany ny andrasana amin'ny mpaminany, manao manda hiarovana ny taranak'Israely hifaharany amin'ny ady, fa tsy izany no nataon'ilay mpaminan'Andriamanitra. Mahita zava-poana sy faminaniana lainga ireo izay manao hoe hoy Jehovah, nefa tsy ny rahan'i Jehovah izy tsinona, azahoany manantenany hahatovan'ny teniny. Mety tsy fahitana tsy izy no hitanareo ary faminaniana lainga ny lazainareo raha hoy nareo hoe Jehovah no nilazan'izany kanefa tsy nilazan'izany tsinona. Koa izao ny lazain'i Jehovah Tompo, noho ny nilazanareo anohany foana sy ny nahitanareo lainga dia indro amely anareo ao Jehovah Tompo, ary ny tanako no amely ny mpaminany izay mahita anohany foana sy maminany lainga, tsy ho isan'ny mpanolotsaina ny oloko na ho voasoratra amin'ny boky ny taranak'Israely izy, satria tsy hiditra ao amin'ny tanin'i Israely. Ka dia ho fantatrareo fa izany Jehovah Tompo, noho ny nampivilian'ny oloko tamin'ny nanaovany hoe fiadanana, kanjo tsy nisy fiadanana tsinona. Enonao ve izany tenin'Andriamanitra izany? Impiry isika raha miverina tamin'ilay bokin'ny Mika teo, zareo inge eo amin'ilay 5 teo hoe manaikitra amin'ny nifiny izy nefa mitory fiadanana. Impiry isika no miteny tenin'Andriamanitra nefa milaza fa miteny tory tenin'Andriamanitra nefa tsy tenin'Andriamanitra ny torintsika fa fandambilandona ny olona fotsiny. Izany mamparary ny firenentsika izany. Toa izay tiany sofin'ny olona hoeny no tediavintsika hoe inona indray izao ny atao mba hampifalifaly andreo. Andao andiny tena mihitsy tsika sy ianao amin'izay zavatra torintsika rehetra. Firifiry ny mpitarika, jereo koa amin'ny 1:12 tapany faharoa eo tenenin'ny Tompo hoe ny mpisorona izy mampianatra hahazony karama, ny mpaminany milaza azy mahay zavatra kay ny tanjony ao anatin'io ahazo vola. Moa tsy izany ny hitantsika any amin'ny fiarahamonina rehetra eny? Tsy hoe tsy mety akory raha ohatra hoe mpitandrina ianao izao dia mandray ny fivelomanao amin'ny mampitandrina anao, tsy hoe tsy mety izany, fa le fototra ny anatiny ange. Inona ny antony anaovantsika zavatra anankiray ho an'ny fitiavam-bola ve? Fa mampivary lavo ny firenentsika izany. Raha ny vola itenenan'ny Tompo antsika tsara, tsy ny vola ny ratsy, fa ny fitiavam-bola hoy ny apôstôly Paoly nampitenenan'ny Tompo no fototry ny ratsy rehetra. Fa tonga hatrany amin'ny mpitarika ara-pivavahana rehetra an'izany, ary amin'ity anio ity tenen'ny Tompo amintsika hoe fotoana izao hibebahantsika manoloana an'izany rehetra izany. Ndao hijery andiny tenitsika rehetra. Ndao dia marina amintsika ilay tenin'ny apôstôly Paoly. Eno inge ny teneniny any amin'ilay Timoty faharoa. Jereo ilay Timoty faharoa ny tediavin'ny Tompo amintsika dia ity tenenin'ny Paoly ity hoe izao no tokony ho atao. Timoty faharoa
Faefatra io e, 2:7 ny vakiako aminao. Izao no tenenin'i Paoly tamin'ny Timoty dia tenenin'Andriamanitra amintsika amin'ny mampaminany antsika izao ny andrasan'ny Tompo amintsika hoe eo anatrehan'Andriamanitra sy Kristy Jesosy io Paoly izay tsara ny velona sy ny maty ary noho ny amin'ny fisehoany sy ny fanjakany no hananarako anao mafy. Mitoriany teny. Mahazo fotoana amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Mandresy lahatra mamporsi mananara mafy amin'ny faharipo sy ny fampianarana rehetra. Fa ho avy ny andro izay tsy azakan'ny olona ny fampianarana tsy misy kilema fa angididiny sofiny dia amorom-pampianatra ho azy araka ny filany izy ary ampiala ny sofiny amin'ny tena marina tokoa izy. Ho avy tokoa izay andro izay. Tsy hoe ho avy, efa tonga izay andro izay. Fa ny fanontaniana mipetraka, sao dia tsika sy ianao izay manaiky milaza fiadanana fotsiny. Milaza fiadanana, eny tokoa, ny teniny rehefa nitsangana tamin'ny Jesosy dia ny teniteneniny dia averimberitsika sy ianao hatrany amin'izao fotoana izao fiadanana shalom izay tenenantsika anazy. Fa ny dikan'izany inge tsy hoe izay ihany ny toriany fa ho ambadiky ny fiadanan'Andriamanitra. Tsy afaka iaina ny fiadanan'Andriamanitra mihitsy ny olony raha mbola misy fiainana ao anatin'ny fahotana ao. Mila tondrotsika ny fahotana, mila mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinantsika ary tsy milefitra amin'izay tsy fahamarinana rehetra mihitsy. Andrasan'ny Tompo amintsika mampitarika antsika izany. Zareo ny adalan'ireto mpitarika ireto izay matetika tombola adalantsika ihany koa. Jarentsika eo amin'ilay 9:12 teo. Fa efa mitady vola sy ny sisa tahaka izany izy tena manjakazaka amin'ilay ondry andrasana, manao ny tsy mety fa mbola miteny ihany izy hoe Jehova hoy izy, izao ilay teniny hoe Jehova mbola iakinany ihany. Dia miteny izy hoe tsy ato amintsika ve Jehova? Tsisy loza anjoantsika. Diso hevitra. Ary mamitaka sady voafitaka ny mamitaka. Izany ny akabeazan'ny mpitarika tokoa izay andiniantsika sy ianao tena amin'ity anio ity. Sao sanatria voafitaka tsika mieritreritra fa aty amintsika Andriamanitra nefa tsy miaina fiainam-pahamasinantsika. Tsy afaka momba antsika mihitsy Andriamanitra rehefa tsy miaina ny fiainam-pahamasinantsika. Izay tsy manam-pahamasinana ho ny tenin'Andriamanitra tsy mahita azy. Ary sao dia mamitaka ny hafa koa tsika. Dia hiteny hoe tsy maninona ireny fahotany ireny, tsy maninona fa alefaso hoe fiadanana nefa kay milalao ota, kay milomano ao anatina fahotana. Anjarantsika mpitarika rehetra ny mamerina ny ondry amin'izay tokony ho izy. Ka maka tahaka ny mijoro tahaka ny Mika, ao amin'io Mika 3:7 ihany. Hitanao amin'ny 9:9 Mika ny teny hoe fa za kosa dia feno hery dia ny fanahin'i Jehova mba amin'ny rariny sy ny faherezana mba hanambara amin'ny Jakoba ny elony sy amin'ny Israely ny fahotany. Miantso Mika vaovao Andriamanitra androany. Tsika sy ianao izany. Andinika ny amintsika iray manontolo tsika, mampitarika ara-pivavahana antsika, mampitarika eo amin'ny fiarahamonina antsika. Dia andao hisafidy tsika hoe aka ny herin'Andriamanitra, ny fanahy mahery nomen'Andriamanitra antsika, tsy ataontsika tsinitsinina fa hilaza, hanambara amin'ny Jakoba ny elony, hanambara amin'ny olon'Andriamanitra izay elontsika rehefa ny reglentsika koa ny elokontsika manokana ary hanambara amin'ny Israely ny fahotantsika. Dao hivavaka. Andriamanitra mankasitraka anao ny amin'ny teninao tamin'ity anio ity. Ampianaro izay Andriamanitra. Hanaiky eo anatrehanao, hiaiky ny tsy fataterahana rehetra indrindra izahay manam-pahefana sy mpitarika rehetra. Kasio ny fonay Andriamanitra. Mibebaka eto anatrehanao Tompony amin'ny tsy fahamarinana rehetra, fa mamadika ny rariny tokoa izahay, fa lasa ny ratsy indray ny lasa tiana eto amin'ny firenenay. Lasa maka halantsara
ifonanay aminao zay mety fanjakazakana amin'ny ondry andrasana rehetrarehetra, fanjakazakana amin'ny vahoaka anananay fahefana rehetra, ifonanay aminao zany. Mifona ho an'ny mpitondra anay izay, mifona ho an'ny manam-pahefana, mifona ho an'ny mpitondra fivavahana, mifona ho anay Jesosy. Mamindrafo amin'ny firenenay ianao. Sitrano ny firenenay, mba tsy ho lasa korotam-bato ny firenenay Tompo, fa amindranao fo izao génération izao. Matoky anao izay Tompo sy ny avinay amin'ny anaran'i Jesosy nivavaka. Amen. Niaraka taminao teto ny zandrikelin'i Jesosy Kristy tiana fanantenana tamin'ity an'ity, ary te handefa vaovao kely indrindra ho an'ny mpikambana toivaka ny fahamarinana. Raha mbola tsy mpikambana toivaka ny fahamarinana moa ianao dia midira mpikambana, afaka jerenao any amin'ny royan'ny Facebook, any amin'ny tambajotra rehetra any amin'ny web atsika, site web atsika, afaka miditra mpikambana ianao ato anatin'ny chaîne d'honnêteté, na afaka raha eto Antananarivo moa ianao zao dia afaka makeny makao isotro fitiavana ianao FJKM, na makany any amin'ny MH Akasina, na efa misy toerana samihafa izay ahafahanao mameno ilay fisy ahafahantsika miditra ao mpikambana. Raha any amin'ny faritra kosa ianao dia antsoy ireny komity paritra ny chaîne d'honnêteté ireny. Dia ampafantatra anao kely fa efa nivoaka mihitsy ny cache-bouche-tsika na ny aro vava izay namboarina ato amin'ny toivaka ny fahamarinana, izay afaka ho antsika eto Antananarivo afaka mandray an'izany ny mpikambana izay liana amin'izany, dia tsy misy hoe vidiny moa ilay izy fa izay foitsika nisy sarany tokoa nanaovana azy, fa izay foitsika dia afaka mandray an'izany ianao eny amin'ny institution Martyr Veny Akasina zao raha ohatra ka eto Antananarivo ianao. Any amin'ny faritra efa misy aro vava nalefa any amin'ny faritra any dia ny komity paritra any amin'ny faritra no manaparitaka azy. Izay ny vaovao kelitsika, mametraka anao ambany fiain'ny tompontsika. Tahiny Tompo ianao. Hoy ny soratra masina, ny fahamarinana manandratra ny firenena, ohabolana 270, andiny 720. Tsy adidiko izao samirery, fa adidiko izaho sy anao. Mbola vonina nasitrana ny tantsika ny Tompo. Mitady mpiara-miasa izy. Ateveno ny chaîne fa ny fikambanana no hery. Midira ho mpikambana. Tsy dio ny page Facebook chaîne d'honnêteté sy ny tranokala www.chaîne-d'honnêteté.mg. Renareo teo ny fandaharana chaîne d'honnêteté.